Anio indray tsika dia hianatra ny fafanisan'ny maribava mampitombo. Manao Mirana, manao ahoana ny ankizy? Manao ahoana ny ankizy rehetra manerana ny Nosy? Ein, inona moa no nataontsika farany ry Naivo? Inona moa no nataontsika farany ry ankizy any an-trano? Inona hono ry Miora? Laza olana mampitombo. Avereno kely ry Naivo. Laza olana mampitombo. Laza olana mampitombo. Dia izao tsika ry ankizy a, dia hijery an'ity a, table de multiplication ity na ny hoe fafan'ny maribavany mampitombo. Dia sady hianatra hamaky tsika no hianatra handrafitra. Dia raha jerentsika izao io ry ankizy a, dia inona izao no hitanareo eo amin'ity table de multiplication ity? Inona ry Naivo? Misy tarehimarika be da be a, dia misy loko samihafa. Ny ankizy any an-trano koa mahita an'izay daholo a! Ein, inona ihany koa ny hitan'i Miora ao? Ohatry ny ahoana hono izany lokony izany aloha e? Misy loko fotsy be dia be, dia misy volomparasy, dia misy manga. Ie, mahay be. Dia ny ato amin'ny fotsifotsy tato moa raha tadidinareo dia inona foana ny tato amin'ny fotsifotsy tato? Valiny. Valiny, any an-trano koa a! Valiny foana, tsy miova. Ary ny ta, ary ny ato? Ato izany no hijerevantsika an'ilay mampitombo. Dia. Dia naninona maîtresse no tsisy an'ilay tsilo kely tery ambony tery? Ein! Tamin'ilay manampy sy manala izao a, tamin'ilay manala izao a, nisy an'izay tsilo kely izay. Fa teto tsy misy satria afaka vakintsika mitsangana na mitsivalana izay tiantsika vakiana mialoha. Ao a! Dia ndao ara hoe handray ohatra kely a. Ray a, ampitomboina ray a, mira firy? Mira ray. Mira firy ihany? Ray ihany. Ihany. Dia raha ray indray a, ampitomboina dimy, mira firy ny ankizy any an-trano? Mira firy? Mira dimy ihany. Izany hoe maninona ihany izany ilay izy? Ilay teo ambony ihany. Ilay teo ambony ihany no miverina, izany hoe tsy miova. Ao a! Izay rankizy a! Ray, ray, dia roa, roa, dia telo, telo, izany hoe tsy miova izany iny a, fa iny ihany no miverina ato. Dia ndao indray tsika handray ohatra manaraka. Raha roa izao a, ampitomboina ray a, mira firy? Mira roa. Mira roa. Dia raha jerentsika, dia ndao indray ary ampiantsika ihany. Raha roa ampitomboina enina, mira firy? Mira 12. Raha jerentsika izao ny ato amin'ity maribavan-droa ity a, dia manao ahoana izao ity izy ity? Manao ahoana ny ankizy any an-trano? Manisa tsiroaroa. Manisa tsiroaroa na hoe isa? Isa ankasa. Isa inona rankizy? Isa ankasa na antsointsika koa hoe nombre pair. Dia ndao indray ary tsika handray ohatra manaraka. Ohatr'izay hatrany hatrany izany a. Reny, ary eny izany ny ahitantsika ny ahitantsika ny valiny hoe efatra ampitomboina iray mira efatra ohatr'izay hatrany hatrany. Manisa tsiroaroa, tsitelotelo, tsiefatrefatra, tsidimidimy ohatr'izay hatrany hatrany. Izay rankizy any an-trano a. Ein. Dia raha horaintsika indray ohatra ato. Dia ahoana indray raha ny fahitantsika an'ity ao amin'ny table cinq ity izao dia ahoana indray ity? Ahoana? Ny any an-trano ve mahita? Ahoana ry Naivo? Dimy dia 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 manisa tsy dimidimy. Manisa tsy dimidimy na hoe maninona koa ry Miora? Dia dimy sy aotra daholo ny Dimy anazy sy aotra ny ambiny. daholo ny ambiny na ny hoe ny unité-ny. Izay ry ny ankizy any an-trano a! Dia ndao indray ho raisintsika indray ity table neuf ity. Raha ity neuf ity izao a, tsika izao efa nanao an'ilay hoe kilalao mind map izay mahatadidy, iza no mahatadidy an'izay? Za mahatadidy. Efa nanao an'izay tsika ry ankizy any an-trano a. Dia ny unité an'izao eto me maninona me maninona? Ny unité-ny? Ahoana ry Naivo? Ny le le ambiny kely ary Le aoriana. ambiny na le hoe unité? Ngeda dia mekely mekely mekely. Mekely mekely, neuf dia avy eo lasa firy? Lasa. Huit, dia avy eo lasa sept, dia avy eo lasa six, mora be mihitsy iny. Dia raha ny dizaine indray dia me maninona me maninona ny dizaine? Mitombo indray ny dizaine. Mitombo na hoe me miakatra. Izay ry ankizy any an-trano a, me miakatra. Neuf dia un dia deux dia trois dia quatre. Ohatr'izay hatrany hatrany izany a, iny ry ankizy. Dia raha ity farany ity koa, ity table dix ity koa izao mora kely, maninona koa ity ry Miora? Le valo le table un ihany fa nasiana aotra fotsiny tao aoriana. Nampiana aotra fotsiny. Dia ohatr'izay hatrany hatrany zatra ankizy a. no hijerentsika an'izay table izay. Dia mety-tsika Madame Mirana vetivety. Izao indray ary a! Tonga dia valo indray no jereko ato. Dia tadiavintsika hoe aiza raha mahita an'izay. Ohatra izao hoe ato hoe 12 na 12 a! Trois fois quatre égale 12. Na hoe telo ampitomboina efatra mira 12. Ao ary Anaivo. Ainga Anaivo. Ny any an-trano koa manaraka tsara a! Anaivo izao. Tadiavo indray ary ry Naivo izay manome 30 indray ny Naivo. 30 a! Ty a le 30 zao tonga de hitako de enina ampitomboina dimy, enina ampitomboina dimy mira 30. Mahay be mihitsy Naivo, mahazo mipetraka Mahay be Naivo. daholo ny ankizy kely niaraka taminah teo. Ie, ny ankizy any an-trano koa dia amin'ny ora indray aloha zao. Mbola mahita 30 ve aloha Miora e? Mbola Tsy mahita voatery hoe iny ihany Naivo iny ihany a. Mbola Ao raha hoe Miora raha hoe mitady 30 valiny 30 Dia hafa ty koa indray zao hoe. misy valiny 30. Dia table 5 ilay izy. 5 fois 6 égale à 30. Mahay be koa Miora, mahazo mipetraka Miora. Ohatr'izay raha ankizy a, be dia be 30 ao. Dia ohatr'izay koa nareo any an-trano a, samy raha mitady, afaka mitady nareo ohatra hoe 25, firy fois firy manome an'izay. Na ohatra koa hoe 42. Izay ny amin'iny ra ankizy a. Fa manaraka indray tsika, ampiharintsika amin'ny kilalao iny a, amin'ny tsambikin'isa indray iny ataontsika iny a. Izay aloha ny amin'iny fa manaraka indray. Veloma daholo.